Ary manantsika ny fotoana amin'ny ity ariva ity dia ny lalao karakarain'ny AGF na ny jeu corporatif izay misokatra ho an'ireo tsy mpiasam-panjakana ihany koa ny fananana izay ho tanterahana ny 7-10 desambra ho avy izao. Efa mipetrapetraka tokoa avokoa ny lafiny teknika araka ny nambaran'ny General Rolando izay tompona andraikitra teknika eo anivony izany jeu corporatif karakarain'ny AGF izany. Raha tsika mety moa fatao amin'ny volana oktobra teo dia nanao ny première édition efa ny andiny voalohany tany Tamatavy ny AGF ary nafinaritra tena be dia be ny mpakafiany ny lalao iny kanefa tsy mionona amin'izay fotsiny nefa zahay atao amin'ny AGF hoe tazomina mpiasam-panjakana fa sokafana indray izay amin'ity amin'ny fotoana ity izay miara-miasa amin'ireo orinasa tsy miankina satria amin'izao fotoana izao moa hoe na ny fanjakana ary miara-miasa amin'ireo partenariat privé zay hoe na tsika mampiasa zay hoe 3P efa ilaina ny fiara-miasa. Raha malala fa ny AGF moa dia natokany ho an'ny indrindraindrindra ho an'ny mpiasam-panjakana irery ihany kanefa misy ireo atao hoe orinasa semi privé ohatra ny JIRAMA, KNAPS, misy ireo assurance dia mba sokafana izy amin'ity miara-miasa amin'ireo orinasa tsy miankina ny lalao izay atao amin'ny volana desambra fahavalo sy fahasivy volana desambra. Sokafana tokoa izy io satria ilaina ny fiara-miasa amin'izao fotoana izao moa hoe ny fifanjakana rery tsy havita na hoe ny privé rery tsy mahavita azy fa erana ny fiarahana amin'ny zavatra io. Ny fanomanana amin'ny lafy teknika moa dia efa mipetrapetraka tokoa efa naparitaka ireo fanasana rehetra ho an'ny orinasa tsy mianka sy eo amin'ireo ministera efa mihoatra ny 70 ny fanasana naparitaka dia hatramin'izao efa eo amin'ny 50 namaly ny amin'ny hoe handray anjara. Ny andro sy ny daty farana fanaterana izy io moa dia amin'ny 3 ny volana desambra zay ny fanaterana ny valy taratasy handraisina anjara amin'io fotoana io. Ny toeranaovana ny fananana moa dia ao amin'ny Agera. Amin'ny Agera ao ny ataony basket dia misy ny volley, ny foot, ny pétanque. Ny taranja anaovana amin'io moa ny discipline dia misy 7. Ny foot à 7, ny basketball mixte, ny volleyball mixte, ny tennis de table, ny tennis, ny pétanque ary ny belote. Dia ao amin'ny Agera dolo anaovan'izy io fa misy lafiny teknika ovaina amboarina fotsiny ny volley no ety akisaka kely ao amin'ny LMA satria tery le toerana ao amin'ny Agera fa ny famarany dia atao ao amin'ny Agera amin'ny andro ny alahady fa 5 volana desambra. Tany amin'ny AGF voafehatra any amin'ny atao hoe 5-10 isanjato ny resaka mercenaria ahoana no mety ho fifehezana an'izay amin'ity jeu corporatif ity satria io no antoko ny fahadiovan'ny lalao zany sy mampazoto ny mpiasa amin'izay lafi ny fanatanjahanteny zay. Tsara dia sara tokoa ny fantaisa io foana moako mampiady amin'ireo ministera sy amin'ireo entité io ny amin'ny lafiny ao amin'ny fanjakana dia efa voafehinay araka teny toy hoe 5-10 isanjatony. Ao amin'izy ireo privé kosa misy ao anatin'ny taratasy fanasana dia efa nasianay lafipejy anankiray manokana asiana ny sary n'ireo mpilalao asaky ny orinasa zay ho amarinny zay ry tompona andraikitry ny mpiasa ao amin'ny orinasa ray zay izy hoe certifieva ny DRH fa hoe mpiasany tokoa lay olona io. Raha misy fisalasalana dia ho antsonay ny tompona andraikitra ho amahanamarina zay zavatra satria privé moa anarany privé privé mandroaka mpiasa izy ndroany mpiasa vavao rapitso kanefa io moa miakina amin'izay efa fahadiovany lalao zay dia misy fiaraha-miasanay amin'ireo DRH ny talet general na ny orinasa tsirairay avy.